tafatarika eo amin'ny savantiboksa fransistika izay azo lazaina fa isan'ny federasiona mitsiketsika ihany koa. Mpanazatra misa enina tokoa anatin'ity taranja ity ary no nahazo ny diplôma antsoina hoe entraîneur fédéral izany izany diplôma izany araka ny fanazavana moa dia ahafahan'izy ireo mitantana sy manazatra izany ny ekipa pirenena mizara ndraiky efa ny ho an'ireo mpikambana ao anatin'ny ekipa pirenena izay ihany koa. Ny alatsinainy fahafolo ka hatramin'ny fady ambin'ny folo ny volana marsa teo moa no netrehan'izy ireo fiofanana makasika izay. Mba ho fampandrosoana trano sy ho fampitomboanareo mpanazatra ao aminy dia mikarakara fiofanana ho an'ireo teknisianina ny Fédérationa Malagasy ny taranja savadiboksa française ny alatsinainy folo ka hatramin'ny sabotsy dimy ambin'ny folo marsa teo. Taorian'izany ary dia samy nahazo ny diplôma entraîneur fédéral misa enina dia rakotondrasoa Jean Claude, Robuste Ramanga, Vono Mahefa, Randrianasoa Landry Anisie, Rafaharason Lantoniaina Silvestre ary Ravahoarisoa Bernadette. Marina fa I Bernadette no tena anisan'ny nisongadana tamin'izany fiofanana izany. Sambany teo amin'ny tantaran'ny savadiboksa française aty Afrika sy eto Madagasikara tokoa matsy no nisy vehivavy nahazo izany maripahaizana izany. Akoatra ny any Frantsa izany dia isika Malagasy no any manana mpanazatra fédéraly vehivavy. Izy enina mianada eto moa dia samy efa nitondra avy ny voninahitra Madagasikara teo amin'ity taranja ity fony izy ireo mbola mpikatroka. Raha ny fantatra dia nazatra ka hitondra ny traikefany ao amin'ny ekipa pirenena izay hiatrika fiadinany tompon-daka eran-tany amin'ity taona ity izy enina mianada ireto. Izy moa izany nisy ny fampiofanana andireo entraîneur fédéral ao anatin'ny Fédérationa Malagasy Savadiboksa Française izay natao nanomboka tamin'ny alatsinainy ary farana omaly sabotsy izany, izany hoe enina andro manitsitra ary miasa roambe folo ora isan'andro zany izy ireo. Miditra maraina dia pôzy kely ny atoandro dia miditra indray amin'ny roa dia pôzy kely dia miditra amin'ny enina mirarany valo alina. Dia izay zavatra izay moa izany natao dia hita fa tsy ampy izany tamin'ny fotoana teo aloha ka dia nasongadina tamin'ity ireo entraîneur ary ny fatenana azy dia zavatra enjana satria nisy kritera maromaro izany nafahana ho tonga amin'izany entraîneur fédéral izany ary mariko etoana fa ny diplôma izay azotry zareo ireo a dia mitovy lenta tanteraka amin'izay entraîneur fédéral any fédération ohatra alaiko ohatra akaikintsika ka ny fédération française mitovy lenta satria ny double reny rapport izay nataonay tamin'ny examen sy ny fanadinana ireny izany dia alefany amin'ny fédération française a sy ny fédération internationale izay reconnu izany ny diplômantsika eto. Ambonin'izany moa ny tenako izay entraîneur international sady directeur technique national ny fédération malagasy a dia efa nisalotra zany ko teo aloha. Dia tahorina ny fifanana ahoana ny mety ho avy n'izany francaise sportsy zany? Inoana izany fa hitondra rivo-baovao anivon'ny tontolon'ny savadiboksa française satria raha teo aloha izany vitsy ny entraîneur national na ny entraîneur fédéral amin'izao fotoan'izao kosatsika efa manana enina izany dia mino izay fa hivoatra ary roborobo fatratra ary hitombo avy roa enina ny vokatra ho azy amin'ny championnat du monde izay hoatrehantsika amin'ity taona ity ary izy ireo moa izany no ifanampy ho anatin'izay anofana an'ireo atletantsika. Dia ankoatran'izay ho fanomanana ihany koa ny championnat du monde 2017 combat izay atao eto Madagasikara satria efa nazahoana fanarahana manokana izany na teo anivan'ny fanjakana fohibe na teo amin'nivo ministeran'ny fanatanjahantena indrindra ny fédération internationale. Noho ny fisian'ny fiaraha-miasa sy ny fanohanana matotra eo amin'ny tontolon'ny boxe savate française sy ny groupe Urtin dia noentin'ireo mpanazatra ireto teny amin'ny ivotoerana groupe Bertin teny Andorany Fotsy ireo diplôma azony ireo. Tamin'izany indrindra no nanambaran'ny groupe Bertin ny mbola fahavononany alohana trano ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny.